Ny fandarana isi magazina dia faly miarabantsika rehetra ary mirarisoa sy fahasalamana lalandava ho antsika mianakavy. Amin'izao sika mihiboka vokatry ny corona izao dia hoentiny isi magazina isika iverina any Hiroshima any Japon satria feno 570 taona izao ny nandaroana bomba ny Hiroshima tany amin'ny taona 1970. Tato anatin'izay 570 taona izay dia mbola mikatsaka fihavanana izao tontolo izao mbola ady etseroka ho hitantsika hoe inona no anatra hitantsika any Hiroshima fa ny anomboantsika azy koa dia famerenana ny tantarana ny ratana ny baiboly teto Madagasikara. Ny tena ho resahana moa dia famerenana ilay fanadidina mikasika ny IDM na dikanteny iombonana eto Madagasikara. Raha ny momba ny baiboly ny resahana dia tamin'ny taona 570 no vita print voalohany ny baiboly teto Madagasikara. Izany hoe 520 taona lasa izay baiboly protestanta ny vita tamin'izany fotoana izany. 100 taona mahery kely tateorina tamin'ny taona 1770 vita print amin'ny teny malagasy indray ny baiboly katolika. Samy nanana ny baiboly ny isampinoana nandritra ny fotoana lavabe. Taty amin'ny faraparany taona 1920 dia nanomboka ny dikanteny iombonana na traduction écuménique. Ny tany velona nanomboka azy nanaraka sy teto Madagasikara tao anatin'ny 20 taona mahery tao amin'ny hoe 17 taona eo izay vao vita tanteraka ny dikanteny iombonana eto Madagasikara. Toy inona moa izany diema izany? Ny lohatenin'ny fanadidintsika dia ny hoe ny baiboly diema raiso kavakio. Naka ny sary Lantorabe Mananjara. Alahady tsotra ny andro eto amin'ny fiangonana FJKM eto Ankady fotsy. Toy ny mahazatra dia mivimbina baiboly protestanta ny akamaroan'ny mpivavaka fa nisy anankiray tsikaritra ny mivimbina baiboly DM na dikanteny iombonana eto Madagasikara. Za zany amin'izao manokana dia resa lahatra amin'izany hoe ecumenisme dia izay ny anisan'ny fividianako an'ny baiboly DM. Ny fanaonay zany isaky ny alahady fandraisana satria everina fa eo zany ny vorolanina eo ny zanak'Andriamanitra rehetra ary amakady fotsy anakady fotsy mahangona hatramin'ny tsy FJKM mivavaka ao dia amin'ny alahady fandraisana iny no amakina ny texte ny diema zany ny texte ny perikupa fakina amin'ny diema. Andro trio alahady io ihany dia nitsidika tato amin'ny Eglizy Katolika Masinda François Xavier eto Antanimena izahay. Toy ny mahazatra dia ny boky andro ny tompo araka ny liturgia novakian'ny Katolika ato am-piangonana. Isy ihany aloha ny baiboly diema ao amin'ny toerana iasana ary ezaka hoe mampiresaka mampita ary indrindraindrindra hoe mitory anio amin'ny alalan'ny fampianarana atao kanefa mbola mila ezaka be ilay izy satria na seminarista aza dia mila izay hoe tenin'Andriamanitra indrindra iombonana eto Madagasikara izay. Ny rivotra nitsoka tao aorian'ny Vatikana faharoa dia niteraka fifanarahana teo amin'ny fikambanana mampely baiboly eran-tany sy ny Vatikana ny hoe andesika hiaraka mandika ny soratra masina. Ny tena nanomboka ny asa dia tamin'ny taona 570 volana Jona 570 testamenta vaovao vita tamin'ny 1:770 baiboly manontolo tamin'ny 3:4 dia hitantsika amin'izany fa efa 720 taona tany hoany zany ny totalin'ny vanim-potoana nanaovana ny asa fandikana. Tamin'ny volana Marsa 770 dia efa nisantatra fanadihadiana tato amin'ny fikambanana mpampily baiboly malagasy eto Antaninarenina izahay. Nadiva ho vita tamin'izay ny dikanteny diema iray manontolo notontosain'ireo mpandikanteny malagasy niaraka tamin'ny Ngahi Crane van der Jagd. Ngahi Crane van der Jagd exégète dia manampahaizana hollandais izay tonga eto Madagasikara isan-taona. Niadian-kevitra antaonany maro ny handikana mazava amin'ny teny malagasy ankehitriny ireo teny sy rejan-teny amin'ny baiboly maromaro izay mivelatra eo ambony latabatra. Ao ny amin'ny teny Hebreo tranainy, ny teny Grika koine na Grika iombonana, toy ny baiboly dikanteny Septanta izay nadika tany Alexandrie any Egypte tamin'ny taonjato faharoa talohan'ny Kristy. Ary jerena koa ny Vulgate latinina
izay nataony Masinda Jérôme tamin'ny faramparany taonjato fahaefatra taorian'i Kristy. Les textes de l'Ancien Testament écrits en hébreu sont très complexes. Alors, de temps en temps, il y aurait des problèmes de l'interprétation. Comment interpréter un certain texte? Alors, ça donne des problèmes. Et ensuite, il y a le problème de comment exprimer ce texte en langue malgache. L'idée est d'avoir une Bible interconfessionnelle. Alors, je crois que c'est la première fois en Madagascar qu'on aura une Bible interconfessionnelle. Et à propos des livres que l'on appelle deutérocanoniques ou apocryphes et sur lesquels les différentes confessions ne s'accordent pas, est-ce que vous allez traduire les 70 ou 72 livres ou seulement les 64 livres canoniques? Non, l'équipe a traduit aussi les livres, nous disons souvent le livre deutérocanonique, parce que le mot apocryphe, ça n'a pas un sens un peu péjoratif. Mais vous avez raison, dans le milieu protestant, ils sont souvent appelés apocryphes. Mais nous préférons plutôt de dire les livres deutérocanoniques. Et ils sont traduits par l'équipe et nous espérons d'avoir une seule édition pour les protestants et les catholiques. Et pour cette édition, on va mettre les livres deutérocanoniques entre l'Ancien et le Nouveau Testament. Tokana ny lahatsoratra sy ny dianteny ao amin'ny baiboly diem, fa rehefa natonta dia nokilasiana ho karazany roa, ny iray mifono mena, ny iray mifono manga. Ny mampiavaka azy, ny manga tsy misy boky deutérocanonique, ary ny mena boky misy ny deutérocanonique. Ny baiboly diem dia manaraka ny filaharana amin'ny testamenta taloha ihany moa no tena manano sarotra, ka ny baiboly diem dia manaraka ny filaharan'ny boky hébraïque. Fa ny boky deutérocanonique natao anelanelany. Ny filaharana sy ny isan'ny boky ao amin'ny baiboly dia tsy nitovy ny an'ny baiboly protestanta, vita printy manontolo amin'ny teny malagasy tamin'ny 2 jona taona 537 no avaozina sy no hatsaraina tamin'ny taona 700 sy ny dikanteny katolika vita printy amin'ny teny malagasy tamin'ny taona 770. Ireo no be pahalala fa anjato taona ny vitsivitsy tany aloha dia efa nisy andrana tany amin'ny faritra amorontsiraka Madagasikara. Anankiray amin'izany nga Ottomanina tany faritry ny Antonzille iny Maroantsetra iny, raha tonga tany izy Hollandais io dia nandika ny bavaka nampianarin'ny tompo raha naizany an-danitra amin'ny teny malagasy, dia hitanao ao zany no hoe zany ny fanoratana ny teny malagasy tamin'izany taonjato fa 520 izany. Ary dia taty aoriana rehefa tonga akory na koaramba amin'ny Gondré tany foire de indray zany dia nandika akory eo, dia ny katekisme ndraiky no nadikany amin'ny teny malagasy, dia ny katekisme nampiasain'ny fiangonana katolika romana ny lazarista tamin'izany, dia io koa zany dia ahitantsika hoe nanahoana ny teny malagasy tamin'izany fotoan'izany tamin'ny faritra Nosy. Tamin'ny taonjato fahaenina ambin'ny folo dia ny Portugais no namaklay teto Tolagnaro, saingy tsy naharitra fa ny Prince Ramaka zanaky ny mpanjaka atsy ambany no nentin'ny Portugais tany Inde, no beaziny Jésuita tany Goa nandritra ny 2 taona fa ho naveriny teto an-tanindrazana. Tonga taorian'ny Portugais ry Prony sy Flacourt, iraky ny cardinal du Richelieu, prime ministre ny mpanjaka frantsay Louis XIII, ka nanorina ny Fort Dauphin teto Tolagnaro tamin'ny taonjato faha-17. Nanaraka azy ireo ny pretra lazarista nalefa ny Montpera Vincent de Paul, dia i Montpera Condré sy Nakar ny ampin'ny Montpera Bourdez taoriana kely. Nitsena sy niarahaba ireo frantsay ireo amin'ny teny latinina ny Prince Ramaka, izay anisan'ireo olona vitsy dia vitsy efa lasa kristianina tapatapany. Ny ponina kosa amin'ny ankapobeny dia nanaja ny fivavahan-drazana. Araka ny fanadihadian'i Ludwig Munt sy Elira John Arson ary Ranaisoa Désiré, ny fomba sy ny fiteny tany amin'ny faritry ny Antanosy, izay efa nampiasa ny sorabe dia nahitana taratra ny fomba sy ny teny arabo. Efa teto Madagasikara i Etienne de Flacourt, dia io gouverneur io no norevitra ndry zareo ireo hoe raha tianareo nahita fahombiazana
amin'ny fitorinany vaovao mahafaly na ny filazantsara aty Madagasikara amin'ny voaka malagasy dia tsara aloha ny mianatra ny teny arabo mba hahafahan'zareo reo a mamaky ny sorabe. Herintaona taorian'ny nahatongavany dia nahay teny malagasy fiteny an-tanosy ireo lazarista. Tsy mbola nandika ny baiboly aloha izy ireo fa katesisy no natonta tamin'ny taona 1790. Hahamora ny fampitanany vaovao mahafaly dia noraisin'ireo lazarista ny anaran'olona na zavatra na voambolana izay hitan'izy ireo tao amin'ny sorabe fa tandrify ny anarana sy ny voambolana ao amin'ny baiboly. Tsy tambo isaina ireo anarana sy voambolana ireo fa raisina ohatra i Jesoa ao amin'ny sorabe dia raisa avy amin'ny arabo hoe Isa nasiana tovona ra izay mari-panajana amin'ny malagasy. Ny anjely dia nantsoina hoe malaika. Ny anaran'Andriamanitra kosa dia tena malagasy tanteraka, Zagnahary. Misy kosa hevitra sasany tsy nahitan'ireo lazarista teny azo antikana azy tao amin'ny sorabe. Ny eglizy ohatra dia nadikan'izy ireo hoe fivoriany vazaha ary ny kristianina dia vazaha. Eo koa ny fotoana fohy satria eo koa ny tsy fahaizany ny teny dia voatery zany izy nanao an'izay kanefa nahaizanina zany zava-dehibe io. Zava-dehibe io satria io no razan'ny fanoratana ny teny malagasy amin'ny ventin-tsoratra latina. Fisantarana ny rakim-pivavahany Baron de Houtman sy ny katesisy nataon'ny lazarista tamin'ny taona 1790. Fa tamin'ny taonjato 1770 sy 20, rehefa tonga maro teto imerina ny misionera kristianina dia nisafidy ny voambolana Europeana izy ireo. Radama rahateo mpanjakany merina dia nisafidy ny soratra latina ka nandao ny sorabe. Satria teolojia hafa sy filozofia hafa le tonga Europeana. Zay hafa noho ny teolojia sy ny filozofia silamo, zay arabo. Ka misy faninanana ihany koa hoe raha ohatra le Europeana manara-davahana fotsiny nataon'ny teoloha ka maka nataon'ny silamo, misy mampatahotra zay satria mety ampiverina ny malagasy any amin'ny zavatra nentim-paharazana zany fa tsy miroso makany amin'ilay kristianina. Satria ilay raha isan'ny silamo ane ka mpaminany fa ny Jesosy Kristy antsika ane k'Andriamanitra zavatra roa samy hafa zany. Noho ny navadika amin'ny teny malagasy ny voambolana Europeana dia samy nametraka ny azy ny anglisy protestanta miaraka amin'ny norveziana sy ny frantsay katolika. Izany toe-javatra izany dia nampizarazara ny mpino taty aoriana ka noho izany mpandika teny diem ny hoarana. Ny zavatra zay atao hoe mety nanahirana aloha dia ny fandravonana ny anarana olona sy ny anaran'ny tany na anaran'ny tanàny isan-karazany izay somary nisy nampiavaka azy ihany teo amin'ny baiboly protestanta sy baiboly katolika. Efa tsinjo ny mpandika teny sahady fa mety hanaviavian'ny mpino amin'ny voalohany ny fanonana ireo anarana izay nampanatonina bebe kokoa ny fomba fanonana Hebreo sy Grika na nosoloina mihitsy toy ny hoe Yahvé na Jehova ohatra dia navadika hoe ny tompo ary no izana ifandanja koa ny fomba fanonana protestanta sy ny fomba fanonana katolika. Zany hoe le famolahana ny fahazarana no mety mametraka olana raha zatra nanonina Zezo ohatra mila famolahantena elaela ihany vao mety ho zatra amin'ny hoe Jesoa. Ezaka fampiraisana ny mpino ny diem no volavolain'ny olon'ny FFKM fa samy manana ny heviny ny fiangonana tsirairay. Tena foto-kevitra moa tamin'izy iny dia ny hoe iny zany indrindra eo anivon'ny FFKM dia hoe iny baiboly iny no ampiasaina amin'ny fotoana iarahan'ny fiangonana ifatrota manantanteraka. Amin'ny maha-protestanta ny FJKM dia ny baiboly protestanta ihany no ampiasaina ao anatin'ny fanompoam-pivavahana kanefa mety misy ihany ny fotoana sasany ampiasana an'io diem io. Na ny Anglikana na ny Eklezia Episkopaly Malagasy dia mampiasa ny baiboly dika teny ambonina eto Madagasikara ary miezaka mandrakariva mamaky azy. Misy aza diosisy anankiray, diosisy Antsiranana tena diem mihitsy ny boky fampiasa isaky ny alahady. Fa ny eto Antananarivo manokana misy mampiasa fa ny sasany aza mbola mampiasa an'ilay dika teny sy katolika. Ho an'ny fiangonana katolika aloha dia mbola ny dika teny katolika foana no ampiasaina mandrakariva any. Fa kosa rehefa misy ny fihaonana isan-karazany arahana amin'ny fiangonana rahavavy zany
dia amin'izay fotoana izay a dia ny dikateny mbonany zany nampiasaina. Ka ho an'ny mpandinika rehetra dia tsara ny mampiasa ny dikateny samihafa. Io dia tena isan'ny sy mainsy satria ny dikateny manko manambara koa heviteny avy hatrany amin'ilay fomba fandikana azy. Fa raha amin'ny fampiasana ao amin'ny mpiangonana dia mbola ny baiboly protestanta ihany no vakiana ao amin'ny olona rehetra ao am-piangonana. Tsotra ny raviteny ao amin'ny DM nefa tsy mivaona amin'ny hevitra fototra sady noho izany nampidirana ny fomba fitenin'ny sarambabe ankehitriny ka hitan'ny olon-tsotra fa mazava kokoa. Tena mora azy be mihitsy satria zay zao mantsy amin'ny fikavaram-pamaky teny dia rehefa mamaky teny zany zahay dia maka DM foana zany zay hoe ahoana ity amin'ny DM dia mazava kokoa zany le DM mihoatra amin'le baiboly taloha zany. Le teny malagasy zany dia mazava kokoa izany amin'ny DM. Ny zavatra mampiavaka azy ny sous-titre dia tonga dia mazava zany zavatra tokony hovakianao ao anatiny. Ny azy zany tokony sy ny andininy tsy ohatran'ny tamin'ny teny tsy ohatran'ny tamin'ny baiboly katôlikisianina fotsiny amin'izao tsy amin'ny chiffre romain fotsiny zany fa tonga dia nataony amin'ny chiffre ara-dalàna. Azo lazaina hoe tsotra raha amin'ny fandraisana ny baiboly satria efa voazava amin'ny tsipiriny ary mora raisina ny voalaza ao anatiny. Misy savalalana isaky ny boky tena vaovao koa zany anankiray io dia ny noty dia ny fanazavana ny teny sarotra. Io koa dia vaovao io hoe raha misy teny sarotra dia efa asiana kintana kely milaza ny hoe jereo ary amin'ny farany ery ny fanazavana teny sarotra. Misy zavatra miteny an'ilay tany izy indraindray aiza ary misy azy zany jerevana tady amoaka dictionnaire amin'iny tsy hita tsony ka zay ny voalohany koa misy hoe baiboly malagasy misy sary manazava ao anatin'ny baiboly dia ny saritany raha teo mitombo isa ny saritany. Fitaovam-pikarohana ho an'ny mpikaroko iny ho an'izay te handalina ny tantaran'ny kristianina, tantaran'ny kolotsaina, tantaran'ny izao tontolo izao amin'ny lafiny maro rehetra. Manampy ny mpamaky hahalala sy handalina ny tontolon'ny baiboly ny tabilao manorontsorotra ny tantara na kronolozia izay mamarana ny boky ka misarika ny olona hividy. Atao ina daholo baiboly roapolo? Izy zany na commune anankiray eto Antananarivo dia Amendona commune iray any Antsirabe. Fotoana azahoana ararotona mba ampahafantarana bebe kokoa ity DM ity ny hanitra hitantsika ny lanjan'ity baiboly tika teny ambonana ity. Rehefa natonta ny DM dia maro ny fikambanana liana ka manokana fotoana handalinana ireo dikanteny samihafa. Ary ao amin'ny farany boky dia misy taratasy 10 madio handraiketan'ny mpamaky ny fandalinany sy ny fandinihany ary ny vetsom-panahy sy ny vetsom-bavaka. Hitantsika teo tamin'ny fanadihadiana momba ny baiboly DM fa ahitana taratra ny tantaran'ny firenena malagasy ny nanoratana ny baiboly teto amintsika ary ny baiboly koa dia mampiavana na ny baiboly nosoratana taloha izany na ny DM maha baiboly azy fotsiny dia mampiavana ny baiboly fa mbola fikatsana fihavanana ho an'izao tontolo izao ny fanadihadiantsika manaraka iverina any Hiroshima izay feno 570 taona ny darofan'ny Europeana ny Amerikanina bombazy tamin'ny taona 570 tamin'ny taona 720 zahay dia nitsidika tany Hiroshima ka nihaona tamina vehivavy anankiray efa 520 taona izy tamin'izany amin'izao fotoana izao izy 720 taona izy dia nisan'ireo sisa tsy maty tamin'ny daroka bomba tamin'ny taona 570 ny ventiny resadresaka taminy sy ireo mponina Hiroshima ary ilay tsangam-bato fahatserovana izay natsangana ao atampon-tanàna Hiroshima dia ny hoe aoka izay niady plus jamais la guerre, no more war. Izay ny lohatenin'ny fanadihadiana izay arahantsika. Tanàna lehibe ankehitriny Hiroshima, misy mponina 2 hetsy sy iray tapitrisa ary mahafinaritra. Fa Hiroshima dia potiky ny bomba atomika tanteraka napoky ny Amerikanina
tamin'ny 4 aogositra 1970. 3 andro taoriany ny 7 aogositra dia potika koa i Nagasaki. Izao ny takoperina velan'ny bomba, ny Dome de Kenbaku eto Hiroshima. Ny aina izany farandro izany Ramatoa Kazaoka Sadae. Anisan'ireo olona sisa tsy matin'ny bomba izy. Niresaka taminy izahay niaraka tamin'ny Ramatoa Akemi Nishiyama mpandika teny. Ka Ramatoa Kazaoka Sadae dia tsy mitsahatra ny mandefa havatra ho an'ny zanak'olombelona tsy vaky volo. On ne doit plus faire la guerre. Zazavavy kely 12 taona Ramatoa Kazaoka tamin'ny taona 1970. 20 taona izy ankehitriny fa mbola mavitrika ary matsilo saina. Io ny sarin'izy mianakavy, izy folo mianaka tamin'ny taona 1770 ary io izy fony mbola zaza 5 taona. J'étais mignonne, n'est-ce pas? Saingy tsy naharitrela ilay fahasambarana fahazaza ka eo ampitantarana ilay loza amina tambo dia toy ny vao omaly nomaly izany ao an-tsain'ny Ramatoa Kazaoka. Ce qui s'est passé en ville. Alors donc on l'a vu, c'est complètement rouge. Sa peau était complètement rouge à cause de la brûlure. Teto Hiroshima sy tany Nagasaki ihany no toerana nanapoahana ny bomba atomika, fa tsy nisy namerina intsony izany hatramin'izay. Saingy ankehitriny dia mbola misy 5,1 alina mahery ny fitaovam-piadiana nokleary eo ampelantanana firenena maromaro. Tanàna 4 no nokasain'ny Amerikanina potehina dia ny tanàna kanto ny Kyoto sy Hiroshima ary Kokura sy Niigata. Farany ny safidin'ny Amerikanina dia ny antefa any amin'ny Hiroshima izay efa tao anaty listra sy Nagasaki izay tsy tao anatin'ilay listra fa nasolo an'i Kyoto. 4 alina sy iray hetsy nisan'ny olona maty teto Hiroshima ary 5,7 alina kosa ny tany Nagasaki. Ity ny takoperina velan'izany loza amin'ny antambo izany. Ny Dome de Kenbaku eto Hiroshima tsy lavitra ny ivitoerana ny latsahan'ny bomba. Mitondra antsika mitsidika ireo toerana fahatserovana Ramatoa Akemi Nishiyama mpandika teny sy Andrimatoa Suichikato taliny Musée de la Paix. Ici, c'est 3000 degrés. Donc la température est montée jusqu'à 3000 degrés. C'est la température qui fait fondre le fer. C'est 1500 degrés. Ny Dome de Kenbaku dia trano fampirantiana ny vokatra ny taozava-baventy japonais tamin'ny fotoanandrony. Jan Ledzel, architecte tchèque no nanorina azy ity tamin'ny taona 1770. Noho ny nipoaka ny bomba tamin'ny 9 aogositra 1970 dia maty daholo ireo olona 70 mahery tao anatin'ny dome. Navela ho amin'ny toetrany taorian'ny bomba atomika ny Dome de Kenbaku mba ho anatra ho an'ny taranaka aty aoriana fa tsy mitondra mankaiza ny ady. Mais il y avait une fille qui disait que elle voulait faire garder ce monument comme la mémoire de la bombe atomique. Et puis à cause de la maladie de la bombe atomique, elle est morte. Tsy lavitra ny Kenbaku ny Musée de la Paix. Ny lalana mampitohy azy ireo dia mitandavana manaraka ny renirano. Nisy trano maromaro nanamorona ity renirano ity fa izany. Taorian'ny fipoahan'ny bomba dia rakotra faty nitsikafona marobe ny renirano. Comme il y avait beaucoup de monde qui s'entassait ici,
Donc il y avait des bateaux qui venaient pour secourir les victimes, mais à cause de la présence de cadavres, de nombreux cadavres, ils ne pouvaient pas passer. Ny musée de la paix dia naorina tamin'ny taona 1970. Izany hoe folo taona taorian'ny bomba atomika izay nanapotika ny Hiroshima sy Nagasaki. Le 8h15 du 6 août 1945. Mizara ho lohahevitra maromaro ny fampiratiana atao amin'ny musée de la paix. Aseho atao amin'ny rihana voalohany ny tanànan'ny Hiroshima talohan'ny nilatsahan'ny bomba, ny fiaimpiainan'ny mponina, ny tsikitsikin'ireo ankizy mpianatra tsy manan-tsiny izay tsy nanampy hoe hisy loza hianjera amin'ny tanànany afaka andro na volana vitsivitsy. Manaraka ny sarin'ny tanànan'ny Hiroshima, 2 volana taorian'ny filatsahan'ny bomba atomika. C'est tout à l'heure on a traversé le pont. Oui, c'est dans ce bâtiment au sous-sol, il y avait une dame qui a survécu. Eto ampovoan'ny lalantsara malalaka be dia misy fitaratra mampiaina ny fipoahan'ny bomba tamin'izany fotoana izany. Ny lohahevitra manaraka dia ny voka-dratsy ny fitaovam-piadiana nokleary eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Ireto sary sy fanazavana ireto dia mitantara ny nanefeny Amerikanina ny bomba atomika tao anatin'ny 2 taona, nandaniany vola 2 tapitrisa na 2 milliards de dollars. Avy eo dia nandramany Amerikanina taty Hiroshima sy tany Nagasaki. Ny tanjona dia ny hampitandremana ny Sovietika fotsiny fa hoe mahery ary tsy misimonga ry zareo Amerikanina. Pourquoi? Parce que il voulait tester des conséquences de l'arme nucléaire qui serait utilisée pour la première fois dans le monde entier. Eo akaiky eo dia misy zavatra mitovitovy habe amin'ny kodia kely. Oui, une taille aussi petite que ça qui a pu tuer beaucoup de personnes. Toy izao ny endriky ny bomba nanapotika ny Hiroshima sy Nagasaki. Celui de Hiroshima, c'est l'uranium est chargé. Et celui de Nagasaki. Ça, c'est au lieu de uranium, c'est plutonium. C'est l'atrocité des armes nucléaires. C'est que ce n'est pas seulement pour tuer les gens, mais pour faire souffrir des gens pendant longtemps. Et puis c'est l'apocalypse, ça va causer l'apocalypse. Dia izao ilay apokalypsa, ilay farandro ny ainan'ny mponina tamin'izany fotoana izany. Olona netsiny no maty, izay tsy maty dia may, nitsovaka ny hoditra, kikisan'ny aretina ny any anaty any, ary sola ny loha. Mampiorikoditra ny mieritreritra ny hazon'ny olona tamin'izany fotoana izany. Actuellement, il y a des gens qui s'inquiètent beaucoup de ces maladies liées à la bombe atomique. Ireto kosa ny sarina laina fotoana fohy taorian'ny fipoahan'ny bomba. Elle tient son bébé dans ses bras qui est déjà mort. Tahirizina atao amin'ny musée de la paix ireo fitaovana voangona nampiasain'ny olona tamin'izany fotoana izany. Anisany ity bisikleta kely ity. Ity zazalahy kely vao 3 taona ity ny tompony. Nilalao bisikleta ilay kely tamin'ny fotoana nilatsahan'ny bomba. Maty ilay zazakely ka nalefina ankamehana tao an-jaridaina niaraka tamin'ny bisikleta.
Efapolo taona taty aoriana dia nafindra ny havany ao amin'ny fahasampianakaviana ny taolam-balony. Tamin'izany fotoana izany dia natolotry ny fianakaviana ho an'ny musée ilay bisikileta. C'est pour transmettre ce message atroce, il a donné comme preuve ce tricycle dans ce musée. Ankoatra izany dia maro ny famantaranandro hita teny an-tanan'ireo olona maty nijanona tamin'ny valo sy fahefany. Rotika toy izao ny fitafiana ary ireto tavoahangy miempo na ny fampiraikitra na ny olana dia mampahatsiahy fa namay be ilay rivotra nisy poizina nafafin'ny bomba. Mandritra ny fitsidiana dia mitamberina ny tantara mampalahelo, ny ainan'ireo olona tsy nanatsiny fa izany indrindra fa ny ankizy toa an'ity zazavavy kely ity. Jusqu'à l'âge de 9 ans, elle se portait bien. ところが、首のところにね、小学校の時に、こうなんてしこりができて。Oui, sur son cou, elle a trouvé un tumeur. 8 mois de souffrance de leucémie, elle est morte. Nandritra ny 7 volana talohan'ny nahafatesany dia nanao origami, mampiseho sarim-borona gru, toy ny fanaon'ny japonais rehetra rehefa hirarisoa ilay zazavavy kely. Saingy tsy tana ny ainy, ka tehirizina ato amin'ny musée ny origami nataon'ilay zazavavy mba hampisaintsaina antsika hoe manao ahoana moa izany fahoriany ankizy sy ny halalin'ny fandinihany rehefa misy ady. Rehefa tonga ato ny ankizy na ny olon-dehibe dia mikitika ity tablety eto ambony latabatra ity. Hita ato daholo ny famtinana momba ny fitaovam-piadiana nokleary sy ny vokany ary miezaka mba hisian'ny fandriampahalemana eto an-tany. Oui, ça c'est la cérémonie de prix Nobel. Tsy tambo isaina ny ankizy maty tamin'ny fipoahan'ny bomba, fa mba nisan'ny ankizy avotra tao anatin'ny afobe Ramatoa Zahoaka. Saingy lany tamingana tsikelikely ny fianakaviany vokatry ny takaitra navelan'ny bomba. Honjohonjony izy samirery sisa nanarina ny fiainany rehefa tapitra ny ady lehibe faharoa. Je me suis mariée quand même et mon mari était aussi victime de la bombe atomique. Oui, c'est sur la moelle épinière, il a eu un tumeur maligne. Alors donc il est mort à l'âge de 35 ans. Alors nous avions 2 enfants, de petits-enfants. Alors à partir de là, j'ai commencé à mener une vie très pénible. Mais quand même, j'ai pu bénéficier de soutien de beaucoup de personnes. Mbola tsy afaka ao an-tsaina Ramatoa Zahoaka ny rainy izay anisan'ny matin'ny bomba tamin'izany. Tsarony ilay fiarahany farany tamin'irainy niara-ny vavaka tany amin'ny tempolin'ny Itsukushima efa bolana talohan'ny poahan'ny bomba. Rehefa vita ny resadresaka ny fanaovanay tamin'ny Ramatoa Zahoaka dia lasa zahay nandray sambokely ho any amin'ny nosiny Itsukushima adiny ray miala eto Hiroshima. Itsukushima no misy ilay tempoly nitondran-dray ny Ramatoa Zahoaka tamin'ny avrily 1979. Nosy kely sahabo 130 kilometatra tsy mivady mandry Itsukushima. Rakotra ala matevina ity nosy ity satria toerana manan-kasina ka tsy azo atao ny mikapa hazo. Rehefa tonga eto ianao dia ny songombo no mitsena sady misangisangy. Ireo mpizahatany marobe tonga eto Itsukushima dia mitsidika ny tempoly Miyajima, tempoly shintoista. Naorina ambony rano izy ity tamin'ny taonjato fahaenina. No avaozina ho amin'ny endriny ankehitriny ny tempoly tamin'ny taonjato faharoa ambin'ny folo. Mety tsy dia fantatsika izany hoe tempoly ny Miyajima izany, fa ny ankamaroantsika kosa angamba
dia efa mba nahita tamin'ny sary ity vavahady ampovoan-drano ity, izay anisan'ireo carte postale anankitelo famantarana ny Japon. Vavahady ny tempolin'ny Miyajima izy io. Tori no filaza azy amin'ny teny japonais. Hazo izy io fa tsy vato. Izay mpizahatany tonga eto Itsukushima dia tsy maintsy maka sary amin'ny tori ho fahatserovana. Rehefa tsy morana ny andro dia marivo ny rano ka azo ale eny am-pototry ny tori. Hiverina eto Hiroshima isika. Ny fomba fandaminana ny fampirantiana ato amin'ny Musée de la Paix dia mampahafantatra, mampianatra, manabe ary mananatra. Antitranterina mandritra ny fitsidiana ny vaovao farany momba ny fifanekena eo anivon'ny firenena mikambana hampitsaharana ny fanefena fitaovam-piadiana nokleary. Madagascar wa kono joyaku ni sansei shite mashita. Oui, c'est votre pays était pour ce traité. しかし核を持っている国、それから日本も含めて核の傘に守られている国、そういう国は未だにこの条約に反対しています。 Sous la parapluie nucléaire, ces pays-là sont contre, même actuellement, ce traité. Narenina sy noavaozina tanteraka ny tanànan'ny Hiroshima sy Nagasaki taorian'ny fipoahan'ny bomba atomika. Tamin'ny taona 1970 dia nambaran'ny parlementa japonais fa tanànan'ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana na Cité de la Paix Hiroshima, ka tatoriana dia naorina eto Hiroshima ny Institut de la Paix. We are going to educate people here with the good eye to look at international, the idea of peace and also roots of international conflicts. And this is just a master course. Then 2 years course. Then in 2 years time we will establish a graduate school of doctoral course. Nosokajiny UNESCO ho vakoka iraisan'ny zanak'olombelona na patrimoine mondial ny Dôme de Gimbaku tamin'ny 5 Desambra 1977. Eo anelanelan'ny Gimbaku sy ny Musée de la Paix dia misy tsangambato. Cenotaphe no filaza azy na fasana tsy misy faty fa mirakitra ny anaran'ireo olona 803 hetsy maty na nitondra takaitra mandramaty vokatry ny bomba atomika. Eo ampitany tetezana kosa dia misy tsangambato ahatserovana ireo ankizy matin'ny bomba atomika. Olona 10 tapitrisa eo isan-taona no tonga eto mametraka taratasy misy voady. Firarian-tsoa mba hiadana mandrakizay ny fanahin'ireo ankizy izay maty tsy fidiny fa izany. Ary eo anelanelan'ny Gimbaku sy ny Cenotaphe mifanandrify tsara eo ampovoany dia misy altara misy afo mirehitra. Mirehitra lalandava io afo io fa angamba tsy ho mandrakizay satria ho vonoina io afo io rehefa tsy misy mihazona na manefy fitaovam-piadiana nokleary intsony eto an-tany. Izay no firarian-tson'ny mponina eto Hiroshima sy Nagasaki ary ny ankamaroan'ny zanak'olombelona. Oui, donc c'est nous les victimes, en tant que victimes, nous devons transmettre le message sur l'atrocité des armes nucléaires. Donc c'est l'amour est très important pour oui, la guerre n'est pas bon, les armes nucléaires n'est pas bon du tout et c'est comme ça. Et c'est en renforçant l'amitié, c'est avec les gens du monde entier, c'est notre responsabilité de transmettre ce message dans le monde entier.
Iny fanadidina tany Hiroshima iny no mamarana sy magazine isaorana antsika nanaraka hatramin'ny farany rehefa avy eo hanolotra ny vaovao amin'ny teny malagasy Miray Andrianjafy koa dia mahazo fahafinaretana miaraka amin'ny fandarantsika atao amin'ny televiziona malagasy ary mirary soa sy fahasalamana lalandava ho antsika rehetra. Mandra-piaona tompoko.